Salama e. Tsy mba afaka mipetraka kely azafady, tsy mahay? Azafady a. Ah oui, oui ramose, efa eto amin'Antaninarenina amin'ilay entana. Ah, ay efa eto akaiky ianao, ah, eto amin'ny jardin eto ary se azafady ah. Ah, mipetrapetraka eto amin'ny tonga dia mora hitanao eto fotsiny aho manao akanjo mangamanga. Ah, d'accord ary, d'accord. Ramose, azafady. Ary vetivety marina ianao izany. Salama tompoko. Hainao ty efa teto ihany e? Ah, azafady fa sarotra somary tara kely rangahy. Anao ty Belama daty. Eny tompoko. Le ambony no anao. Ah, anankiray ihany le anaka. Ah, any olona tsy ambadika azy ty anona. Ay, ty. Ah, azafady. Sasara. Misy vetivety ah, vetivety fotsiny ah. Ah, afaka raisiko? Ok. Ah, mbola elaela ve ianao no hanatitra an'ity atsy mantsy? Hoe elaela ahoana tena? Ka le vola mbola any. Ay, ah, afaka alohanako izao ka. Sa hoe Ah, aleo aloha hanatitra an'ity vetivety efa miantso koa le. Ah, zay ay ve zay tenenao, za mbola eto ka. Za ary mbola tsara ke hihinana an'ity eto ihany zay vao mandeha. D'accord ary. Avy dia avy eo ianao ve na zany? Ah, hanatitra an'ity vetivety. Ok ary, d'accord, tsy manino. Tsara izy izany. Manasa e. Manasa zareo a. Mazotoa. Ty mbola be dia be fa afaka zaraintsika. Mazotoa, mazotoa. Ok. Tsy hinana mihitsy ve? Eny aleo aloha alaiko ihany. Aleo raisiko ihany aloha ny anjarako aloha. Noana be koa tsy inona ka. Tsy haka mihitsy ve nareo? Ty nge mbola be dia be mbola afaka hifampizarantsika e. Ao mangalà fa tsy maninona. Ao fa tsy maninona fa hifampizarantsika ity e. Mangalà fa tsy maninona e. Ok, je t'en prie a. Ao mangalà fa tsy maninona e. Mangalà fa tsy maninona fa ty mbola be dia be ty sady vao tonga koa ty fa mbola mamay tsara. Sérieux ve ianao e? Ah oui, mbola mafana tsara ty fa tsy maninona fa ty be dia be ty ve ho laniko daholo fa za koa fa tsy mba hifampizarantsika fa mba miaraka eo ty any. Ah, fa si ma tsy maninona mangalà e. Tsy maninona? Non, ça va mangalà fa tsy maninona. Merci ary. Tsy mba voa-pizza izy mitsamina? Ah, amidy mihitsy ary manome anareo. Tsara fa mangalà fa tsy maninona. Merci amin'ilay Ok, non, je t'en prie. Ah. Non, tsy misy ihany ty e. Misy mouchoir ihany ty. Ty fa tsy maninona. Merci beaucoup. Ohatra zalahy raha tsy maninona fa mangalà fa ty ve ho laniko a. Laninay indray ny goûter. Ah, ça va, tsy maninona fa io ary nge mbola mahampy antsika ty. Ah, fa mangalà ho fa tsy maninona. Tsara kosa le izy. Merci ah. Ah, mazotoa e. Mazotoa mana. Merci beaucoup. Non, ça va, mazotoa e. Aleo mba miara-mihinana eto fa za reny koa fa ohatran'ny efa tsy mahazo aina koa hoe na za mihinana dia mijerijery fotsiny nareo. Allô? Oui, bonjour. Oui, monsieur Indrindra. Ah, dia mbola mafana? Tsara be. Akan'le Ary vetivety ianao zany? Ie. Vetivety ah. Matsiro. Mety ah. Tsara be mihitsy ny tsara. Ie. Belamada io pizza io. Belamada. Tsara. Ty raha fihinako mihitsy ty eo aminareo. Fa tsara ilay izy. Fa izy fotsiny ah. D'accord, excusez-moi. Ty ramose ah. Ty de eny efa maro, efa misimisy ihany iny fa mbola tsy ampy kely e. De aleo ma izy, aleo izy efatra mianadahy mba mameno an'ilay izy fa tsy zay koa mba miara-mihinana teto ihany tsena. Tsy ampy. Ok. Tsy ampy 12 000 ariary, 22 000 ariary nge izy be. De mba efa nandefa ihany moa za fa tsy ampy iny, de mba efa mba niarahana eny anaty eo, de mba ataovy alohan'ny zareo ny ambina. Vola zany nareo. Tsy azo. Ianao ve micommande pizza dia zay no asainao mandoa? Tsy hoe nareo no mandoa an'ilay izy, za no micommande an'ilay izy. Fa tsika moa izao moa iarahantsika manao raha mahita hoe mba niara-nihinana teo daholo ihany, de mahina raha mba hoe mba fanampiana kely fa tsy ampy ilay volako, de mba nareo ary moa mbola mitazona pizza daholo any am-pelatanana teny. Ka ianao nefa miseno miteny hoe manasa invité-nao anie zay dia mihinana e. Aleo za andoha ny antorako angambany fa za tsy de tia problème, de miala tsiny aho fa tsy misy aty aminao. Zay. 10 000 ariary zany sisa ny aminareo. Tsisy telo Ah, za tsy andoha an'izany raha miseho. Ianao ve no te hihinana pizza dia zay no asainao mandoa an'ilay izy? Aleo hohaniko ihany pizza-ko, soko tsy maina. Tena tsy azoko mihitsy koa ty rangahy. Zany mbola Tsy kely, tsy efa kely ve sisa ny ambiny iny? 10 000 ariary. De zareo telo nge mahavita, tsy efa vola kely nge sisa nalohan'ny zareo. Nanara nataoko be dia be. Ka nga mbola afaka velona ilay pizza nohaniny zareo? Zany tsy mety intsony e? Tsy mety intsony. Nanaty averiko intsony. Ramose, izy no micommande an'ilay pizza. Ianao no micommande an'izy. Ianao te hihinana dia zay a nasainao dia nihinana zay. Dia manino ianao manao an'izany rehefa tsy manam-bola ianao? Tokony tsy micommande ohatr'izany. Misy vola, vola misy fa le efa hoe tsy ampy hoa le vola ty amina. Dia izy zany fa ianao no micommande. Tsy ampy intsony le vola, de mba eny. Nareo ary efa nilaza hoe sady tsara be le pizza ve, de avelanareo andoha irery fotsiny rehefa mba iarahantsika nihinana teto ihany kosa ilay izy. Miala tsiny ramose a, fa zay tsy micommande an'ity zavatra ity fa izy no micommande an'io a, dia nasany zay dia nihinana. Fa zay za tsy andoha aloha e, tsy haiko nareo fa za tsy andoha an'izany. Zao ramose a. Tena nangataka ny livreur ihany zany fomba mandoa. Zao ramose a. Zao a. Efa nandoa vola iny a. Efa hitanao hoe le vola mbola misy ambiny ato. Dia nandoavako azy, dia zao ary. Vady a. Ianao ve madama zany no nandoa tamin'io teo? Fa le izy kosa tsy Ah, le izy kosa anie tsy nifanarahana hoe andoha. Mbola misy ambin'ilay pizza ato no teneniko anao teo, dia zareo koa mbola mihinana tsena. Dia efa nandoa vola, dia mba zareo angamba sisa fa aleo za aloha Tsy maninona io zany lany. Ah, avy Tsy nifanarahana. Tsy mety avy ianao ty ramose fa tsy mety a. Hohaninareo dia mety. Ianao kosa micommande an'io dia za tsy manaiky an'izany ty ny pizza-nao. Ka nareo zao miara-mihinana eo dia ahoana moa zany no Tsy zay tsy micommande azy. Mipetraha ianao dia aloavy ny pizza-n'olona fa aza manao toe-tsaina ohatran'izany. Zao ary. Tsy hoe ny volany tsy misy fa zay tsy micommande an'io. Zao ary. Nareo raha mankafy be. Zao ary. Mankafy zay fa izy nanasa dia nihinana zay. Fa raha fantatray hoe asainy mandoa vola zay dia tokony tsy nihinana an'io zany zay. Zao ary. Tena raha misay tsy azoko mihitsy koa. Ah, aleo fa aloako daholo ilay izy, azonao? Fa ty ambiny ity zany a tsy laniko intsony, azonao? Dia aleo mba zaraiko amin'izy telo, izy telo Za ary tsy sisa. hinana intsony. Ianao ohatry ny mampime be. Sao dia mandoa vola tampoka. Sao dia asianao mandoa vola indray zay. Amin'ny manaraka rehefa te commande ianao na manasa olona ianao dia tokony tsy mandoa vola satria ianao mi-invité olona. Fa rehefa ianao no micommande an'ilay izy a, dia ianao no mandoa an'ilay vola. Aleo ampianarina anao angamba an'izany zavatra izany fa tsy azoko mihitsy ilay toe-tsainao hoe ahoana ary izany. Fa tsara ary ve ilay pizza aloha? Tsara ilay pizza fa tsy vao androany izay raha misy nahita pizza. Fa tsara Ao, ty a. pizza ty. Tsara ty pizza ty Tsara ohatra ilay ianao. izy, tsara. Dia rehefa tsara ilay pizza dia mankafy tsika, dia rehefa mankafy tsika Ka ianao dia mba manome tratra koa nge nareo voamarina. indraindray satria blague ty zavatra ataoko anareo ty. Blague ty wa, blague fa efa voaloha vola ty fa aza manana nareo fa blague faible ty fa ho any amin'izay ny pizza ary dia aza mitaitaina zany. Efa voaloha vola fa aza miandry fa tsisy Kosa raha misy manana ihany. Blague rangahy ty a. Blague rangahy ty fa. Aza tezitra tsony, aza tezitra tsony. Anao mihitsy. Blague rangahy ty fa tsy maninona. Blague ty zoky. Eh, moa ianao le anaka. Blague ty rangahy fa andao efa vita volo efa misangisangy fotsiny. Nareo kosa Ry ambadika reny rangahy. Caméra-tsika rangahy. Dia ao amizay angana. Ao pizza mitaitaina tsony fa aloha rehefa mihinana pizza zany hoa dia olona tsy mitaitaina fa olona mankafy tsara. Ty efa natokako anareo ty ambiny ty, anareo telo dia efa sy. Tsisy Mankasitraka be aiza dia mitaitaina tsony. Dia manao ahoana ny tsirony? Tena tsara le izy. Sûr re, zay hoa. Zay le izy. Namonina izy teo? Bela Mada. Bela Mada. Bela Mada. Dia mazotomana dia masoava. Merci. Ok. Merci. Io efa misy Tena manao sangy ratsy kosa. Efa misy numéro sy aniny eo amin'ny Pizza Factory dia efa tonga dia afaka miantso any nareo fa efa vita reo fa hoany fa zay koa andeha tsiny. Za mbola andoha volan'ity lehilahy ty. Efa voalohany efa andoha volan'ity lehilahy ty a. Mazotomana. Ok.